Tsika zao reto a, oie de Toulouse, vaventy izy arak'izao hitantsika amin'ny sary zao a, ngeza be izy, mahita hatrany amin'ny 10 kilao a. Manatody izy a 30 eo rehefa le manatody voalohany le izy, le ao anatin'ny saison anankiray zany, any amin'ny 30 any ny atodiny. Dia ny sakafony a, ohatry ny sakafona gisa tsotra ihany, mitovy a, mila rano izy a. Dia sakafony katsaka, vary masaka, apombo, mba asiana koa tokotany kely mba andehandehanany kely. Efa na dia izany aza, tsy hoe tsy maintsy hoe tokotany malalaka be zany, fa rehefa mba misy na ohatra ty cage ty ihany ara dia efa ampy an'zareo. Ao anatin'ny taona mahita eo amin'ny 5 mikotrika, 6 arakarany. Dia fa izy fotsiny a somary mila tranquillité kely, tsy dia tena hoe dia mikorotana be any na fa mba ohatrany hoe vorona, samy vorona miaraka, vorondrano miaraka. Durée de vie any mahita hatrany amin'ny 100 ans any.